Indraim-bava kely eo amin'ny tontolon'ny fampianarana. Saika ao anatin'ny fanomanana na ao anatin'ny fanadinana mihitsy aza moa no ao amin'ny telovolana voalohany ny ankamaroan'ireo sekoly rehetra amin'izao fotoana izao. Raha ho an'ny sekoly ABC School 67 hectares Atsimo manokana dia amin'ny herinandro ambony izao no hanatanterahana an'izay fanadinana izay. Ravaka Randriamanalina eo amin'ny sarin'i Mamy Rasamoely. Amin'izao herinandro vitsivitsy tsy higadona ny fetin'ny Noely izao, dia maro amin'ireo sekoly no efa miroso amin'ny fanadinana na ihany koa mbola andalam-panomanana ny fanadinana ho amin'ny telovolana voalohany. Ahitana taratra izany ny eto amin'ny sekoly ABC School 67 hectares Atsimo izay mampianatra ireo mpianatra manomboka any amin'ny sokajy garabola, any amin'ny kilasy ambaratonga fototra ka hatrany amin'ny kilasy famaranana. Manana akanjo-zaza ihany koa ny sekoly. Mitatitra ny fandaharam-potoana sekoly amin'izao fotoana izao ny talen'ny sekoly. Ny ABC School izany dia araka ny hitantsika izao moa manana crèche izay andraisanay ny zazakely manomboka amin'ny 2 volana. Dia alatsinainy hatramin'ny zoma ny fotoana andraisanay azy. Ny saram-pianarana moa izany dia manomboka amin'ny 250 000 francs. Dia ho an'ny ankizy primaire izany izay amin'izao fotoana izao sy ny secondaire ary ny lycée eo am-panomanana ny fanadinana izay ataonay manomboka amin'ny semaine du 10. Dia aorianan'izay izay manomana ny fety izay fampiarahabana ataonay ao amin'ny Carlton izany. Dia manaraka izany ny activité hafa ataonay ABC School moa izany izay manomana an'ireny concours isan-karazany ireny. Dia amin'izao izany mandeha ny fanomanana ny greffier sy ny pénitentiaire. Dia ny fanadinana am-panjakana moa izany manana cours izay ao ho an'ny CEPE sy ny BEPC ary ny bac. Dia ny zavatra hafa moa ankoatr'izay, ny fanofanana mpampianatra sy ny fanananay kilasy mandry handraisana ny ankizy avy any amin'ny province sy ireo vonona hoe te tsy hanao afa-tsy hianatra izany dia manana kilasy mandry ny ABC School tompoko. Ny faha-21 ny volana desambra ho avy izao moa voatondro fa hanombohan'ny fialantsasatry ny fetin'ny Noely sy ny faran'ny taona ho an'ity sekoly ity. Mahakasika ny akanjaza eo anivon'ny sekoly dia miompana amin'ny fampanaovana azy ireo lalao fanokafana ny vavahadin-tsaina ary ho an'ireo efa somary lehibebe kokoa dia misy kosa ny fampanaovana azy ireo fanatanjahantena madinika. Mbola misokatra kosa etsy an-daniny ny fisoratana anarana ho an'ireo ankizy maniry ny hanaraka fanamafisana manokana entina hanomanana ny fiatrehana fanadinam-panjakana CEPE, BEPC ary ny Bakalorea.